Isatoana eto Madagasikara dia misy tsena be na foara any amin'ny faritra eto amin'ny sehatry ny firenena ary manana ny lanja iraisam-pirenena koa aza. Ohatra amin'ireny ny FIA, ny FEPA sy ny FIERMADA. Ireo foara ireo dia sehatra iray ihaonan'ireo mpamokatra isam-paritra sy ireo mpandraharaha amin'ny sehatra nasionaly ary ireo avy any ivelan'ny Madagasikara. Ho an'ny tetikasa aropa, ny tanjona amin'ny fiatrehana ireny tsena be na foara ireny dia ny anabeazam-bony Zotra Pierina tohanany tetikasa aropa amin'ny alalan'ireo vondrona tantsana OP antsoina amin'ny teny vahiny hoe Organisation Paysanne. Atramin'izay moa nisy ny foara sy ny tsena be dia nandray anjara foana ny tantsana, ny vondrona tantsana ary hita fa zavatra tsara izany. Ny tsapa nahita tao amin'ny aropa dia ny fandraisana anjara amin'ireny foara na tsena be ireny a dia saiky nianona betsaka teo amin'ilay mahalanonana azy. Faneraserana, fiakarana tanàn-dehibe, fihaonana amin'ny tabaka sy namana na ohatra izany a sy le hira na fetifety mandravaka an'ireny foara ireny dia rehefa mody any an-tanàna dia misy tantaraina. Ny aropa matetika asa azy manana hiraka mazava tsara hoe anampy an'ireo vondrona tantsamba ho maty anina kokoa dia ny fantoka betsaka ma ara-toekarena an'ireny foara na lanonana ireny. Ireo vondrona tantsaha maniry ny andray anjara amin'ny tsena be ka te hisitraka ny fanampiany tetikasa aropa dia mila maneho ny fahavononany amin'ny famaritana tanjona mazava. Izany tanjona izany dia mifantoka amin'ny maribola kendrena mandritra ny foara sy ny fifanarahambarotra amin'ireo mpandraharaha na ireo mpanjifa vavety. Ifanarahana ny tampandraisana anjara ny vondrona tantsaha sy ny tetikasa aropa hiatrehana ireo fandaniana samihafa. Tsara briky ny fehrin'ny naimpikambana zany a dia nitondra ny tsaramaso hatraty amin'ny foara. Ny tonga zany a ny netin'ny tetikasa taminay dia mahakasika ny standy a sara fahatongavana eto Antananarivo. Dia ny fetimanana rehetra mandritra ny foara zany a ny sakafo sy ny sisa. Tsy maintsy mampidibola ary mahazo tombombarotra ireo vondrona tantsaha mandray anjara amina foara. Ny tsena be dia sehatra iray ahafahan'ireo vondrona tantsaha mampiranty ireo vokatra vaovao. Ohatra amin'izany ny garin izay karazana lafarina azo avy amin'ny mangazo ka novoizin'ny tetikasa aropa any amin'ny faritra atsimo. Ny tanjona nahatongava eto Antananarivo dia ampahafantatra ny olona mikasika ny garin eran'i Madagasikara. Resety maromaro no atao. Mamboatra gâteau, biscuit, mofo sakay. Mampagnandro ndaty io zany, mampagnandro ny olo zany an'ilay garia maro tsy mahafantatra. Nohony ny fanohana ny tetikasa aropa, afaka mandray anjara amin'ny foara na ireo vondrona tantsaha avy lavitra sy saro-dalana azy rehefa manana tanjona mazava sy mahafeno ny fepetra takiana. Le fikambanana fototra nisy anay atatỳ tanàna ny fikambana tao amin'ny OPR Ampafy dia ny OPR no mitady lalam-barotra ohatra mitondra anay fianarasoa rehefa misy tsena be dia niakatra agnambositra dia nyefara nitonga Antananarivo. Ka mitondra katsaka 600 kilo dia tsaramaso 600 kilo izany hoe 1 tonne 200 no totalin'ireo vokatra no entinay aty na monjy le foara. Ka amin'izao fotoagna izao zany a le katsaka 600 kilo a tavela 40 gobele 100 kilo ny sisa amin'le 600 eo amin'ny 2 400 000 ariary zany ny vidin'le tsaramaso le katsaka 1 200 000. Ny foara koa dia sehatry fanakalozana sy anaovana fifampirarahana rabarotra amin'ireo mpandraharaha ara-toekarena manerana ny nosy. Ny tsena be iraisam-pirenena toy ny FIA dia ahafahan'ireo vondrona tantsaha mifandray amin'ireo mpiara-mombinantoka iraisam-pirenena. Ary ny ankabeazan'izy ireo a
dia ametaka fiarahamiasa maharitra amin'ireo mpahery manamosoa dia misy andrazareo avy any Maurice izay nandalo ny omaly mitady fiarahamiasa matotra amin'ny fandranona tongolo anondrana misy any ivelany ary ny komandy ampelatananay zao hatreto raha mamokatra any amin'ny 5,000,000 zahay dia efa velombolo sahady zay satria manodidina amin'ny 2,000,000 hoe ho raha tanteraka ara-dalàna ny fanarahana ara-barotra no mety hifanarahana amin'ny taona ho avy. Ny tsena be dia nahafahan'ireo mpamokatra sy ireo mpividinyona na dia mety ho anarivo kilometatra aza no manasaraka ny toeram-ponenana izy ireo. Zahay atao amin'igny eo a efa misy fermada dia mandeha amin'ny alalan'ny aropa. Avy agny zany a gn'afantaranay hoe agny no aity mpividy tongolo. Hoy ny aropa mampifandray anay sy ny mpividy. Ny olona maka tongolo mpiara-miasa aminay a Majenga, Tananarivo a, Asirabe a, Fianarantsoa dia misy Toliara koa aza. Satria zay zany raha isaka mamonjy foara ohatra ny tony a dia misy an'ilay fevriambe anaovana tatitra ny vokatry ny dia. Hitako sahady zany ny hafalian'ireo mpikambana zay miisa eo amin'ny 650 sy 700 sy 2,000 tokantrano ao anatin'ilay fikambananay efa velombolo sahady satria io ny fototra ivelomana rehefa mbolena tongolo ka raha maheno hoe efa nahitavana lalambaritra io tongolo io a tena faly ary faly mihitsy ary zareo raha ohatra ka maheno an'izay a. Ny tombom-barotra arabola manitra ny tsena be sy ireo fifanarahana arabaritra azo dia mampirisika ireo mpikambana ao amin'ny vondrona mpamokatra ampiroborobo ny famokarany ahafahany manatsara ny fahampiainany. Dia sara ny tsena Antananarivo dia eo am-pivarotana ngy dia efa maro ny manome contact hoe mba ampitondraina dia sy amin'ny fotoanany foarana igny dia niasara tany dia farany niezaka ngy nanao be dia be satria mandeha ny tsena. Rehefa miveriny avy egny rehefa vokatra ny trondro dia mitombo ny vola miditra ao an-tokantrano vokatra ilay vidin-trondro a dia miakatra ny farim-piainana dia misy fitianana mianakavy fitafiana sakafo tsara fampianarana ny ankizy dia mividy tany koa gnay omby kisoa. Efa mampitovy tatanazy amin'ireo le mpikatroka hafa toy ny le matianina any mivarotra na ny fanidiana mivokatra zany dia hita solotra amin'ireo le mpandray anjara amin'ny foara reo reo le opera eo a izay le efa fatokisa-tenany na fanomezany asina na ajany tenany sy ny fikambanany hoe ay tsy latsa-danja izy eo anatreo an'ireo le mpikatroka hafa zany no sehatra misy azy io.